Loza mitataoan vahoaka malagasy hoe izay raharandry ale mirovason izay taleha jeneraly ny fiadidinan'ny repoblika tamin'ny fitondrany amiraly didier ratsiraka ny fizakany filoha an'ny rajoela zompirenena frantsay mazava hoe izy ny voalaza ny andinin-dalàna fa 320 tsipika valo ao amin'ny code civile de la nationalité française fa ireo olom-pirenena mizaka ny zompirenena frantsay ny ivelan'ny la frantsa dia tsy tokony hiasa amin'ny toerana ambony intsony raha nidika dia nitsotsotra mahakasika ity andinin-dalàna ity mampanayaraka izany ny hoavin'ny madagasikara noho izay fizakany ny filoha zompirenena frantsay izay raha ny fanazavana ty nationalité français ity katsa lasa fitaovana ho ampiasain'ny frantsay amin'ny fanaovan'ny politika aty afrika efa niala tao amin'ny ny fanao taloha zany diondray lalovany de tazonony eo fosiny iny hoe peu de damoclès eo ambony lohan'ny andro azoel fa mitonga ny fotoana anaovany azy de ataony eo ohatra ny manana ny ny mofitesika malagasy anazy manontany basy amin'ny anglisy basy aopelatanana aniny azonao efa tonga ny andro ty feony de mitifitra izy de vita mazava ny any article 23 io hoe efa manana zompirenena frantsay ianao a sy tokotry hiasa ny toerana ambony amin'ny firenena hafa ary sy tokotry ho miaramila amin'ny firenena hafa nefa ny andro azoela président de la république zany mpiasa ambony mihitsy zany izy eto amin'ny firenena siketo ary izy a chef suprême des armées izy zany filoha ambonin'ny tafika ny asika zany zao manana didy izy satria izy manana allégeance tamin'izy nanaka ny nationalité français izy manana allégeance izy de manana didy amin'ny la France disevitra ny filohan-kehitriny raha toa ka manantena fa akaton'ny malagasy maranisany mahakasika ny fananana zompirenena frantsay ny 57 isanjaton'ireo olom-pirenena tsy mifidy sy tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana ambolehetra natao tamin'ny fa 19 novambra lasa teo izay tsy hitazapotsiny ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana nataon'ny mpitondra sy ireo androm-panjakana isan-tokony raha ny fanazavana hatrany ny zavatra nisy na fitafapetraka ny andro azoelona ny filoham-pirenena dia ny zavatra ny zavatra nisy ara-politika satria izay ny zavatra nisy hoe sy misy manana filoham-pirenena aloha sika zany mikorotana ny taniny zany hoe ny réalité politika no nahatonga anazy ho tafapetraka teo fa sy hoe midika akory zany hoe nakatony gasy a ny adiefitra momba ny nationalité françaisy sy ny katona misy io ary raha iandro azoela mieritreritra hoe ny katony io de difevitra izy satria le 57 sy ny fidy azy any ambola sy fantatra ao no ataony amin'ny fifidianana maire conseiller municipal sy député manaraka eo e dikan'izany any ninoninona natao na novidina ho vola izy benaka any ny volana tobaka tamin'ny fifidianana sy nahavoavidy an'ireo olona reo ny eropamoretana any sy nampatahotra anareo olona reo hitanareo dolange nyhoe ny miaramila tany amin'ny place du 13 mai reny na ny tany ambany vohitra tany dikan'izany sy ny katona misy io adihevitra io fa ny ny zava-misy ara-politika ihany na nakatona azy ataoko hoe temporairement fa mihina fa mirosokafany gasy io raha ny zava-misy ankehitriny efa mialasa lavitra ireo firenena maro aty afrika raha toa ka mikiroso fahana hatrany madagasikara eo amin'izay fanajana ny lalam-panorenana izay raha nitoetra raha misy ao senegal manokana ohatra voaterina anary ny zom-pirenena mahafrantsay azy ny kandida karim wed izay natolotry ny antoko pds na ny parti demokratika senegalais niroso tamin'izany ity farany ny fanajana ny lalam-panorenana senegalais ny amin'ny fahafahana mirotsaka ofidiana amin'ny fifidianana amin'ny volana febroary ho avy izao araka ny voalaza ny andinin-dalàna fahavalo-amby-roapolo amin'ny lalam-panorenana senegalais izay mamaritra fa ny olom-pirenena mizaka ny zom-pirenena tokana senegalais ihany no afaka mirotsaka ho kadida ho filoham-pirenena tsy mifanalavitra amin'ity raharaha ity ny makasika ny nasionalité ny filoha an'ny rajoela raha nitsikera nataon'ireo mpanara-baovao hatrany saingy tsy misy ny fampiarana ny lalàna raha ny eto an-toerana io fanitsakitsahana ny lalam-panorenana nataon'ny mpitondra sy ireo andrim-panjakana eto amintsika io izay isany naresy lahatra ny vondron'ny kandida sy ireo mpanaradia aminy anatanteraka ny hetsika fotsy ny amin'ny amerenana ny madagasikara amin'ny mahatanytandalàna sy ny fiandrianam-pirenena.